tsika tenin'Andriamanitra. De manasa antsika rehetrarehetra zay any atokantrano any am'izao fotoana zao a. Raha ohatra aloha am'izao fotoana zao mbola misy fotoana kely anao afaka mitsahatra kely a, de ataontsika eo am'tenin'Andriamanitra. Fa ty tenin'Andriamanitra ty a afaka hanova fiainana. Ty tenin'Andriamanitra ty a afaka hanova lalana. Ty tenin'Andriamanitra ty a afaka hanova toe-tsaina. Ty tenin'Andriamanitra ty a afaka hanova toe-po. Ivavaka tsika am'izao fotoana zao hoan'izany tenin'Andriamanitra zany. Jesosy zay misaotra anao satria no fahasoavanao de tapavoreto indray zay iaino ny feonao, iaino ny teninao. Mijoro manoloana anao ty mpanompo tsy mahasoa, tsy manam-pahalalana ary fotsavava Jesosy a. Fa nefa kosa tompo am'ty androany ity a de manaiky ho atao fitaovana indray a, ampitana ny afatrao ho fantsona, ho fantsom-piderana anao, ho fantsom-pitahina ho an'ny ihany koa. Ka mahatonga Jesosy am'ty androany ity fa raha hiteny a de tsy hevitro zany fa avy amin'ny fanainao masina. Raha hiteny androany de tsy heriko zany fa ery avy amin'ny fanainao masina. Ka mitenena tompo teny zao de amakivaky ranomasina, amakivaky elanelan-tany, amakivaky tokantrano, amakivaky fon'olona, amakivaky fiainan'olona maro. Jesosy io de ho tahaka ny toroteny zay nataon'ny Jaona mpanao batisa zay nandre avokoa ny tanàna manodidina de tany an-tany hevitra aza Jesosy ka de ho lasa lavitra ane zao toroteny zao. Hamangy olona zay tena tsy ho takatry ny saina mihitsy ane zao toroteny zao. Ary indrindrindrindra tsy hamangy ihany fa mitondra vokatra ho anay tsirairay avy. Mitenena tompo ampy vonikena anao zay ary ny devoly sy ny satana de afatitra amin'ny rahanao tsy afaka nengelina zao tenin'Andriamanitra zao na de amin'ny lafiny na amin'ny lafiny ny connexion tsy azon'ny devoly kitikitihana. Ny telefonina ny olona rehetra ny tokantrano any tsy azon'ny devoly kitikitihana. Fa androany de tsy maintsy tafapity zany afatra zany amin'ny anaranao Jesosy a. Amen. Tenin'Andriamanitra zay jerentsika androany a de hijery tantarana mpanompon'Andriamanitra anankiray tao amin'ny baiboly tao tsika. Mpanompon'Andriamanitra zay nampiasain'Andriamanitra be tokoa tao amin'ny baiboly eo amin'ny mpanjaka faharoa tsika toko fa 20. Izay tantarantsika eo amin'ny mpanjaka faharoa toko fa 20 a. Ka lavalava ny tantara hovakiana fa ny tenin'Andriamanitra kosa ezahantsika ho afoezina aza matahotra ianao. Mpanjaka faharoa toko fa 20. Ny solamady de manao toy izao hoe ny niandohany nanjakany Ezekia sy ny naharavany ny fanjakan'ny Israely. Ezekia zany lasina bavamalala avakitsika aloha ny tenin'Andriamanitra. Mpanjaka faharoa toko fa 20 ary tamin'ny taona fahatelo nanjakany Hosea zanaky Ela mpanjakan'ny Israely no vao nanjakany Ezekia zanaky Ahaza mpanjakan'ny Joda. 5 taona izy fony vao nanjaka ary nanjaka 7 taona tany Jerosalema izy. Ary ny anaran-dreniny de Aby zanaka vavin'ny Zakaria. Ary nanao zay mahitsy teo mason'i Jehovah izy tahaka an'izay rehetra nataony Davida rainy. Izy nandrava ny fitoerana avo sy namakivaky nitsangam-bato tsampy sy nikapany aserahany ary nanorotory ny menarana varahana zay nataon'ny Mosesy fa ny zanak'Israely efa nandoro didikazony manitra tamin'iny hatramin'izany andro zany aza. Ary ny anarany nataony hoe Neostany na koa ilay varahana. Ary Jehovah Andriamanitry ny Israely Jehovah Andriamanitry ny Israely izay nitokiny ka de tsy nisy tahaka azy tamin'izay rehetra mpanjakany Joda na teo aorinany na teo alohany. Fa nifikitra tamin'i Jehovah izy ka tsy niala tamin'ny fanarahana azy fa mitandrina ny didy zay nandininy i Jehovah any Mosesy. Ary Jehovah nombazy ka de nambinina tamin'izay nalehany rehetra izy ary niodina tamin'ny mpanjakany Asira izy ka tsy nanompo azy. Izy namely ny Filistina hatrany Gaza sy ny faritaniny ka hatrany Gaza ka noravany avokoa hatramin'ny tilikambo ny mpiambina ka hatramin'ny tanàna Mimanda. Amen. Ezekia zany de nanjaka tao a Joda. Nisy zokiny anankiray a izay lasa talohany tamin'ny resaka fanjakana, tamin'ny resaka fitantanana ny fanjakana de Hosea zany. Hosea zany a nanjaka tao Israely fa i Ezekia nanjaka tao a Joda. Zany hoe ohatrohatrany hoe ohatrohatr' zao zany le zavatra nitranga. Ohatrohatry ny hoe ny ray a nanjaka tao a Paris raha eto amintsika de ny ray nanjaka teo a Meaux. Ohatrany hoe tanàna lehibe kokoa zany le Israely. Zany hoe Hosea zany de nanjaka tamina tanàna lehibehibe kokoa, vahoaka lehibehibe kokoa, ohatrohatry ny hoe ambonimbony kokoa ny inona am'zany ny fiandrianany. Fa ity Ezekia ty de somary nanjaka taty amin'ny tanàna taty tanjaka tao amin'ny fokon'ny Joda. De zao ny zavatra mba nampiavaka azy ity. Voalohany indrindra aloha tsy voalaza tato zay a, fa raha mijery ny tantaran'ny Ezekia tsika de Ezekia anisan'ny tena nampiavaka azy voalohany de mpanjaka tena anisan'ny tsara fanahy indrindra tao amin'ny baiboly izy. Tsara fanahy, malemy fanahy. Matetika koa moa ny olona mpanompon'Andriamanitra tao amin'ny baiboly tato tsara fanahy daholo e. Tsara fanahy be nge zany Abraham zany, tsara fanahy be nge Mosesy. Zay olona nalaza tao amin'ny baiboly tsisy olona masika be zany hoe lasa lavitra fa olona tsara fanahy, ilaina ny fahalemem-panahy, ilaina ny fahamoram-po.
amin'ny fitondrana asan'andriamanitra ka ezeka dia anisan'ny tena mpanjaka tena anisan'ny tsara fanandrina tao amin'ny baiboly ny zavatra nampiavaka azy dia zao nanao zay mahitsy teo masony jehovah izy tahaka an'izay rehetra nataony davida rainy zany zay lalana nalehany davida zany dia nalehany ezeka niezaka mihitsy zany ezeka nijery zay nataony davida nanaraka zay lalany davida satria fantany nefarany davida ohatra antsika zao raha fantatrao ve hoe lasa ohatra hoe tsika zao any amin'ny mandeha mianatra dokotera tsika ato misy dokotera moa manatrika eto dia ianao zao rehefa hoe mianatra dokotera dia efa misy olona tenonay za hoe ianona mba tiako tonga ohatra zao inona ny nefa rany ianona nianatra dokotera iny ay lasa professeur be arianany fa ezeka dia nanaraka zay nataony davida hitany nefa rany davida dia fantany hoe tiany lalana mahitsy sy izy tiany lala tsara ka izorako halleloia dia nataony nanao zay mahitsy teo anatrehan'andriamanitra nezaka nahitsy tamin'ny zavatra natao nezaka nahitsy tamin'ny toe-po nezaka nahitsy tamin'ny toe-tsaina zany nataony ezeka dia zao ny zavatra mbola natao koa nandrava ny fitoerana avy vao tonga teo amin'ny fanjakany dia nandrava arak'le tao anaty fitariana fotoana teo tonga jesosy dia nandravany teo amin'ny manodidina ny tempoly aloha zay izy vao niditra tao amin'ny tempoly fa ny jesosy tsy mety aminazy zany nivelany korotandrotana be zany nefa ao anatiny ihany notra mety ka na ny olona anatiny ary voatarika hijeriny any ivelany fa ny jesosy rehefa hiditra amina toerana anankiray izy dia tiany madio daholo ny manodidina azy dia teto ezeka rehefa nandray fanjakana dia zao narodany daholo aloha ny sampy rehetrarehetra ary zany mihitsy ny tena fomba fitantanana firenena zany ny fomba fitantanana ny firenena arodany daholo aloha zay ratsy rehetrarehetra dia manorena zay tsara rehetrarehetra ny ray ianao teo matsy ny rainy no nodimbiazany ary ny rainy dia zao rehefa iza moa ny tsy tonga amin'ny fanjakana ka tsy hanao ny sitrapon'andriamanitra ny mpanjaka rehetrarehetra ireo rehefa vakitsika tantara ny mpanjaka zany dia zao zay rehetra tonga teo amin'ny fanjakana dia nanao zay mety teo anatrehan'andriamanitra daholo nivavaka be nazoto ny tady an'andriamanitra nandrava sampy fa tsy vitsy tamin'ireo koa ny nandrava sampy niakatra teo fa nanorina sampy rehefa hifaraparana ny zavatra nataony teo ny fanjakana fa ity ezeka ty tonga dia nandrava ny fitoerana avy rehetrarehetra sy namakivaky ny tsangam-bato tsampy rehetrarehetra izy dia nikapany aserany zany nininona finono pona nininona fanaonao foana nininona andriamanitra zay niekinan'ny olona ninonon'ny olona tany anatin'ny tokantrano rehetrarehetra tany dia nipotipotehany azo antoka fa raha nahita karazana sarizary vongana sy ombilay kely volamena sy tapatapakazo kely teny ty ezeka ty dia narodarodany sy nipotipotehany daholo ary nipotipotehany hatramin'le menarana varahana ilay natsangana tamin'ny andro mosesy reto zanak'israely to dia mampalahelo mihitsy ny toe-tsainy mampalahelo ny zanak'israely ny toe-tsainy fa ny toe-tsaintsika koa dia tsy toe-tsaintsika ohatr' zany faritra mpiala amin'andriamanitra re ny zanak'israely vao mahita ilika fotsiny anompon'andriamanitra dia manompo andriamanitra ny zavatra tena mahagaga amin'ny zanak'israely nefa dia zao reo andriamanitra hafa reo tsy mahavonjy azy mihitsy tsy mbola nisy mihitsy fotoana ka nahavonjy azy eo fa reo ny akinany fony miala foana izy amin'andriamanitra nefa rehefa tena mafy ny atao dia miantso an'andriamanitra tsy mamonjy azy efa tsy andriamanitra etra zao vao nisy kely na iny menarana varana dia eny dia efa nataon'zareo andriamanitra rehefa andriamanitra tsy niteny hoe asoloy anahy iny fa retin'andriamanitra natao fotsiny tamin'izy voakaikitra menarana hoe zay mijena ty resaka saimbola ray tamin'iny andro iny fa zanak'israely mitahiry an'iny hoe tia nalavitra tsika zay ny ilana miaraka amin'andriamanitra zany ny ilana zany mahatonga ny olona hitanao tonga lakroa foana ohatra ka ny azo fijaliana nge nentina namonjena atsika fa iny am'izay tazomin'ny olona taka ny menarana varana dia hitanao misy olona vaovana lo délivrance dia tonga dia atondra le entina le lakroa zany dia entina atondra ny olona délivre misy miondana an'ireny ka reny ke vita amin'ny hazo ireny ke tsy mitondra an'iny iny reny fa ny finoanao any anatinao fa neny ezeka dia reny tonga dia narodany daholo nopotehany daholo reny resaka finono pona tamin'ny andro ezeka zany azo antoka tsy an'izany sirana fafafy tao am-piangonana zany tamin'ny andro ezeka zany azo antoka fa tsisy an'izany rano voasina zany tamin'ny andro ezeka zany azo antoka fa tsy nisy an'ireny karazan-javatra maro ankiofany reny ary zany mihitsy ny tena toetraraka zany ny toe-pona mpanjaka tena tian'andriamanitra fa akoatran'izany rehetrarehetra zany a dia zao andin'ny fahadimy tena nisan'ny zava-dehibe teo amin'ny ezeka dia zao jehovah andriamanitry ny israely no nitokiny tena natoky an'andriamanitra ezeka ary rehefa
tsy anam-potoana moa tsika androany fa misy fotoana rehefa vakinao vakiana tantaran'io Ezeka io mpanjaka Ezeka io fa any amin'ny tantara misy any amin'ny tantara faharoa misy tantara ny atao mpanjaka faharoa misy ny tantara momba azy fa mahafinaritra ny toepony io mahafinaritra ny toepony io ary misy zavatra mahakasika be dia be mihitsy ao anatin'ny tantara zany Ezeka zany fa androantsika hijery santionana ny kely amin'izany fotsiny dia izy tena nitoky tamin'Andriamanitra hitanao zany olona mitoky amin'Andriamanitra zany zany ke dia efa hita hatramin'ny voalohany matoy izy samy mandrava andreo andriamanitra hafa rehetrarehetra dia satria izy mitoky amin'ilay andriamanitra raiky ny olona hafa firenena ny karana ohatra na ohatra zany za manana mana-karana dia manana andriamanitra be dia be mihitsy zareo ohatra resaka fitiavana dia misy andriamanitra tsona karakara momba ny fitiavana ohatra hoe marary ianao dia misy andriamanitra anankiray hafa mihitsy atsonao anasitrana ny aretina ohatra hoe resaka vola dia andriamanitra anankiray hafa mihitsy indray fa iny tsy azonao atsona zany le manasitrana aretina raha rehetra vola ny problemanao tsy afaka atsonao le manasitrana ara-bola raha ohatra hoe resaka ara-pitiavana no entinao ozy le karana anankiray zay enko tamin'ny fijonava volombelona hoe ny antso mpanompon'andriamanitra izy kristianina dia miteny hoe atsoy amin'izay le jesosy nareo fa le andriamanitra rehetrarehetra tao an-tranoko tao tsisy masitrana ny titongoko ity fa atsoy amin'izay jesosy le jesosy nareo atsoy mba hanasitrana alleloia jesosy manasitrana ny zavatra rehetra ao fiainan'ny olona jesosy azo atsona amina karazany zavatra rehetra rehetra na hatramo kely indrindra ka hatramo lehibe indrindra ary Ezeka dia zao no pitehany daholo ny andriamanitra hafa rehetra satria zao nitoky tamin'andriamanitra anankiray izy araka le hira mampiona anankiray io mahafinaritra be hoe tokana ho ampamonjy anatsika na olana arivo azy tokana ihany ny vahaolana jesosy na problème ray taonina azy tsotra ihany jesosy halleloia dia nitoky tamin'ny natoky an'andriamanitra izy ny fahadimy tsy nisy tahakazo izy ny mpanjaka rehetra tao ajoda na teo alohany na teo arinany ny baiboly dia tsy maika fa andriamanitra dia mijery ny fon'ny olona azy ary andriamanitra dia zao nahita izy fa na inona inona fisehosehoany zay mpanjaka rehetra nandalo teo afaka miteny ny olona rehetra tsisy ohatranahy ozy le lehilahy anankiray zay taminay hoe tsisy tsy mahalala zay ny fieritreritiny zay nefa tsy nahafantatra azy zaho izy ihany izy moa ianao magaga izy fa tsisy tsy mahalala zay ary tsy mahalala anao fa eto zany tsy ianao no miteny hoe tsisy ohatranao fa andriamanitra ny namoaka hoe tsy misy ohatran'ity Ezeka ty satria andriamanitra nahita ny zavatra nataony hatrany amin'ny takony indrindra dia tsy nisy ohatran'ny Ezeka andiny fahenina mahafinaritra be mihitsy ty toe-po tena ilayntsika ty andiny fahenina fa nifikitra tamin'i Jehovah izy alleloia ka tsy niala tamin'ny fanarahana azy fa mitandrina didy zay nandidiny Jehovah ny Mosesy nifikitra ary io zavatra io no tiako io tena io mihitsy androany io tena io mihitsy androany no tiako tena iraikitra anatin'ny fonao dia iraikitra anatin'ny sainao zany hoe mifikitra inona zany atao hoe mifikitra ny atao hoe mifikitra dia mamiditra dia mifraikitra dia sisa sy ny sisa mifikitra zany ohatra le olona tsy mety miala reny mifikitra amina zavatra anankiray ny olona hoe mifikitra amina hazo anankiray dia tsy mitazona ohatra zao fotsiny io misy azy fa mifikitra zany tena le ohatra dia ampifamatorana mihitsy tanana io mifikitra fa Ezeka raha lasa nabavy malala dia tena nifikitra tamin'Andriamanitra misy ny olona tia an'Andriamanitra misy olona miraiki-po amin'Andriamanitra misy olona miara-mandeha amin'Andriamanitra fa Ezeka tena nifikitra tamin'Andriamanitra mifikitra zany dia tsy ny zavatra mangalahy ianao lakôly dia ampifanakôly eo vao amin'ny zavatra mangalahy ianao reny araha aldita reny dia araiko eto zany ny atao hoe mifikitra tsy le zavatra mora miala fa le zavatra tena mifampifikitra tsisy mahala anazy zany nandehanany Ezeka nanompan'Andriamanitra mifikitra tamin'Andriamanitra za dia tena aminao androany rehefa nompan'Andriamanitra ianao dia aza manompo azy fa mifikira aminazy aza mivavaka fotsiny fa mifikira amin'Andriamanitra fa raha teo tafita ianao amin'ny fivavahana raha teo tonga soa ianao amin'ny tanjony irinao dia za teny aminao mila mifikitra ianao tsy ampitsony zany hoe mivavabavaka tsy ampitsony zany hoe mirehitrehitra tsy ampitsony zany hoe mandehandeha rehefa misy fotoana mavaka dia raha indray misy anina fa amin'izao ohatra ny afaka fa amin'ity tsy afaka fa mifikira ny mifikitra dia mifikitra na rovina na rovina na aiza na aiza dia mifikitra ary tena tantarany Davida mihitsy ke zany Davida koa mifikitra ozy ny ten'Andriamanitra hoe nandrosy lehibe Davida satria Jehovah nomba azy tamin'ny
tam'zale davida rehetra nanomboka tany amin'ny kelika hatrany amin'ny lehibe de ny andro raika fo davida koa mifikitra fa ezeka koa ny tena nifikitra tamin'andriamanitra ary vokatry ny fiankinany ezeka tamin'andriamanitra de nandresy foana izy nandresy tamin'ny ady izy nijoro tamin'ny ady izy ary misy fotoana tena mandalo ady mafy zavatra efa mahazatra moa zany ny ady zany lalovan'ny olona rehetra fa ny afahanao mijoro hoe tsy nisy ohatranao talohany sy tsy nisy ohatranao taorinany de fijoroanao anatin'ny ady ny olona rehetra afaka nandalo ady ny mpanjaka rehetra tsisy mpanjaka tsy niatrika ady zany na solomona rehefa zivaliana mipetraka teo tonga ihany ny ady ny farany fa ny ady de tsy maintsy misy amin'ny mahampanjaka anao de tsy maintsy miatrika ady ianao amin'ny mahampanjaka anao de tsy maintsy misedra ady ianao fa azy rehetra mifikitra amin'andriamanitra tsy latsaka anady zany tsy resy anady ary raha ny ady zay nalovany ezeka ty de maro andiny fafito ary jehovah nombazika de nambinina izy fa ny olona mifikitra amin'andriamanitra koa de omban'andriamanitra de tsy maintsy ho ambinina zany olona zany zay rehetra ataony tena ambinina nifikitra tamin'i jehovah ry jakoba fa nambinina zany jakoba zany raha lasa napavomalala nifikitra tamin'i jehovah ny fony josefa fa nambinina zany josefa izany nifikitra tamin'i jehovah ny fony abrahama fa nambinina fa teto koa tena nambinina jehovah izy ary zao niodina tamin'ny mpanjakany Asiria izy ka tsy nanompo azy zao mantsy efa maki an'ity tantara ity tsika de mpanjakany Asiria zany ny domine ny fanjakany Israely ray manontolo mihitsy nambabo mpanjakany Israely le teo alohany lefa nanjaka talohany Ezeka Hosea zany nanana traikefa kokoa vetivety kely de nirefitra teo anoloan'ny mpanjakany Asiria de babo ny mpanjakany Asiria de nanompo anazy fa Ezeka tsy nanaiky niodina tamin'io izy nanao tena lehibe lobe reny izy tsy le kohaka teo anoloany ny fanjakany Asiria tsy le kohaka teo anoloany ny andriamanitra Asiria ka ianao nge amin'ny fotoana me kohaka amin'ny olona anankiray eo amin'ny firenena anankiray na ny andriamanitra ao ary tia nosoloana ary zany mihitsy zavatra nitranga tamin'ny androny Ezeka zao zavatra nitranga babo aloha zany Israely tonga koa ny fotoana natao fahirahany koa ny tanànany Joda tanàny ny tanànany Ezeka ary de zao nisy mpanjaka loza be anankiray sady matanjaka be anankiray atao hoe Sankeriba anafika ny tanànany Ezeka tamin'izany fotoana zany de natao ny fahirahana de zavatra nampalahelo teto de zao nisy zavatra zay nitsanga nampalahelo teto satria tonga de any amin'ny andiny fafilo misy an'izay tantara zay misy fotoany io Ezeka io raha lasa napavomalala babo satria teo izy zany nandeha de nirezista teo izy niaritra teo izy fa nefa rany de tsy nahasehaka ny mpanjakany Asiria izy de lasa babo ihany lasa resy andry zareo misy fotoana ary ao amin'ny baiboly ao izahako jeno anatin'io tantara io misy fotoana tena babo nio fanjakany Asiria io i Ezeka de zao zavatra nataony ao amin'ny andininy ndoke jeretsika ty andininy ty andininy ty mahafinaritra be ao amin'ny mpanjaka faharoa toko 20 andininy fahatelo ambin'ny folo ary tamin'ny taona fahaefatra ambin'ny folo nanjakany Ezeka mpanjaka de niakatra Sankeriba mpanjakany Asiria amelo ny tanàna amin'ny manda rehetra ny Joda ka nahafaka azy dikany hoe nahafaka eto zany de naharesy azy teto zany de tonga avany Sankeriba de resy na de efa nimanda aza ny tanànany Joda na de efa nimanda aza ny tanànany Ezeka de zao resy andry zareo de eto jerenao tsara tamin'ny voalohany zany Ezeka miezaka mijoro atratsika litareo le miezaka mijoro be reny za Jesosy tena za Jesosy tsy milefitra amin'ny fahavalo zany za Jesosy mpanomponao misy fotoantsika efa anatina efa tena tady reraka mihitsy fa vola miteny foantsika Jesosy za tsy manaiky androany za tsy hemitra voantsika nanangan-tanana teo hoe anino tsika hanomponao hatramin'ny farany Andriamanitra tsy hiverin-dalana Andriamanitra alleloia atsika tsy hiverin-dalana mandrakizay fa zao na de niteny an'izany ary Ezeka ty andininy fahaefatra ambin'ny folo ty ary Ezeka mpanjakany Joda naniraka tany amin'ny mpanjakany Asiria tany Lakisy nanao hoe erinao tsara aika reto misy fotoana ny olona mifikitra amin'Andriamanitra resy anady drareo ohatra magagy zany
fa resy anady ary tsy vita ny resy anady fa zao ny baboka nefa tary izy voalaza ny tenin'andriamanitra hoe fa izy a tany medifavito niodina tamin'ny mpanjaka nisy ry de nisy olona zany mora nanaiky teto fa izy niezaka nijoratra amin'ny farany niezaka nijoro hoe zaranga zanak'andriamanitra fanjakany jehovah ty tsy azon'izaniza tsy ondrika eo anetren'izanizy ty fa tonga ny fotoana ny andiny fatena ambe folo natao fahirana izy de nitafia miaramila sankeriba de resy any a ny fanjakany Ezekia de teto izy a Ezekia mpanjakany Joda nireka tany mpanjakany Asiria akitsika nanao hoe efa diso a ialao a fa zay ampitondrainao a de hoetiko tanao nitsinjo ny vahoaka izy teto nitsinjo ny vahoaka Ezekia teto zany raha ny tokony izy de tokony alaina babo daholo ny vahoaka rehetrarehetra fa Ezekia nitsinjo ny vahoaka de niteny izy nanao hoe zao a lefitra hitandreo le olona le tena milefitra ahona re filazan'zany le tena le mibabike de niteny tamin'ny mpanjakany Asiria izy hoe zao a efa diso a tena lasa tena resy ahy resy fa zao ialao a fa zao zay rehetra ampitondrainao a de hoetiko zany hoe ataovy mihitsy a tena zay tianao anaovana anaty ataovy za mpanjaka eto firifiry ny mpanjaka manaiky an'izany raha lasana babomalala hoe mba herovanao ny vahoaka de anao mihitsy mibaboka any amin'le mpanjaka anankiray fa nataony Ezekia zany azo natao nge raha lasana babomalala e matetika nge rehefa ohatriny taditsika tary tamin'ny tantarany Saoly fa misy mpanjaka anankiray atao hoe Agaga na de efa babo azy ny firenena rehetra ny mpanjaka de manana ny toerana mampanjaka azy foana tsy voatery ho lavona amilefiny fa vahoaka atao inao atao andevo fa Ezekia miteny nanao hoe ry Sankeriba tsy maninona fa avelao am'izao fa zay tianao atao de ataoko vahoaka ny vahoakako tsy atao tsy ho baboly zany fa tsy maninona anao manjaka eo amboniko tsy maninona ataovy mpanampy kelinao a tsy maninona irakirao a tsy maninona zay tianao ataoko de ataoko androany fa mibaboka ary teto azo antoka fa tsy be deabe ny olona maty satria manaiky ny lefitra ny mpanjaka misy fotoana nge mpanjaka amin'ny lefitra oatra zany ary tadiditsika tsara Davida rehefa niaro fa tio ararahana atao amin'ny fanjakany Israely efa niodina taminy a ny zanany atao hoe Absalom fa alohan'ny Davida raha lasana baboma ozy le lehilahy anankiray namako zay hoe ny fandreseko izy de niady tsiraikitra misy olona nge tsy manaiky zany mihitsy fa rehefa hoe iady de atao hoe varina ray andro nisy mpanompon'Andriamanitra nanao baolina de resy tamin'ny baolina de sorena be de hoe vity zay ny an'Andriamanitra fa ahevitra am'izay ny tanàn'akanjo hoe vity zay mampanompon'Andriamanitra atreo ihany mampanompon'Andriamanitra fa zao am'izay ahitana mahabesandry ana nareo adiny tedavina andao fa ny olona tena olon'Andriamanitra ny fandresenao de miadina tsiraikitra nizaniza iady aminao zany nizaniza tsy amin'ny merariny anao tenanao daholo ary hoe diso ianao de asa miady ianao mialahy ianao ary zany natao am'ty Ezekia ty teto miaro ny faty olona izy tonga izy de nandefa taratasy tany amin'ny mpanjaka zao a resinao a fitaovy zay ataonao amiko fa ataoko zany de iva fantatra reny zavatra nasen'le mpanjaka nataony andininy fa efa diso a ialao ka ampitondray fa izay ampitondrainao te hoetiko ary mpanjakany Asiria nampandohany Ezekia mpanjakany Joda talenta volafotsy 300 sy talenta volamena 30 tsy fantatro valera zany fa vola be zany azo antoka koa nefany fa ity Ezekia ty tsy tahaka ny Solomona izy na de nambiny Jehovah aza tsy tahaka ny Solomona hoe tena manan-karena be multimilliardaire be fa mety nanana ny ampy izy fa tsy de tena voatery eo olona tena mpanan-karena be fa zao mbola mitenen'le mpanjaka meo talenta vola fotsy 300 de talenta volamena 30 zay zany ny zavatra ho aloha de tsy maninona izy andiny fa 5 ary Ezekia nametoky azy ny vola fotsy rehetra zay hitany name azy ny vola fotsy rehetra zay hita tao an-tranon'i Jehovah sy tao amin'ny rakitry ny tranony mpanjaka hitanao nanaraka trano fanarana trao amin'ny tranony mihitsy jerenao nge azonao an-tsaina ve zany tsy nanana tahiry tany amin'ny banky ty Ezekia fa zay teo an-tanany zay teo aminy ny sorony re zavatra entinetsika zany zao ohatran'le olona ananan'olona anana banky vola reny de miendaka vetivetika reo de ohatran'ny findatrano ianao lasa ny banky ny entanao rehetrarehetra lasa ny sezanao lasa ny tomobilinao lasa ny zavatra fa lasa koa ny Ezekia rehetrarehetra ary ny tena nampalahelo de atrao amin'ny tranony tsy ampy inona le teo an-tanana azonao tsaina ve zany raha lasana babomalala ny etra nge ty mpanjaka ty raha lasana babomalala tempolo
tsy hoe ny tranony a fa natomboka tany amin'ny tranony aloha ozy izy n'andriamanitra hoe nirakitra hatramin'ny rakitry ny tranony mpanjaka de nendahana daholo ny volamena ary mbola tsy ampy zany tamin'izany andro zany izy andiny fahinambepolo de nanendahany Ezekia ny volamena tamin'ny valavala amin'ny tempolony Jehovah tamin'ny tolany zay efa napetraka Ezekia mpanjaka ny Jody hitanao izy ihany nametraka vao tonga teo amin'ny fanjakana izy e de nanino nataony nasiany volamena ny tranon'Andriamanitra nasiany volamena ny tolam-baravarana naingony tsara satria voninahitra ane ho an'Andriamanitra ozy izy meko voninahitra ny Andriamanitra fa teto izy tratra ny zavatra zay tsy nanaty safidy izy de reny ihany ny endahana monjenany misy fotoana ngena lasa nampavamalala amin'ny fiainantsika tena ny zavatra tatsangatsika ho an'Andriamanitra tsy maintsy ho arodana ihany mba aniny mba hafahany mifikitra zany ny atena olona mifikitra zany re misy olona tena tsy mety mihitsy raha lasa nampavamalala voninahitra zany no kitikitihana tsy possible zany fa zay lalany ihany lalany fa teto ozy izy Ezekia hoe zao afaka esorina ny volamena ao amin'ny tolanam-baravaran'ny tempoly afaka esorina ny vola fotsy ao amin'ny tempoly fa taka mahita ny Ezekia amin'ny tezany fa Jehovah tsy azona esorina atao anatin'ny foko sy avelona ny ataony satria fantany fa raha velona izy afaka anompo an'Andriamanitra foana izy ny volamena mety tsy eo raha lasa nampavamalala ny vola fotsy mety endahany fa valo eny amin'ny tempolinao fa za teteny aminao ny olona vonina ifikitra de miteny manao hoe aloako maty rahatotso mbola volamena amin'ny tempoly ny lasa ny foko mbola atao amin'Andriamanitra de lasa ny azy ny lasa daholo fa zao ny zavatra mahafinaritra Andriamanitra de tsy mba manary alleloia Andriamanitra de tsy mba manary zay rehetra mifikitra aminazy any volamena sy ny vatosoa ny tenin'Andriamanitra misy fotoana anao tsy maintsy mamoy any reny aloha misy fotoana anao tsy maintsy miala eo aminao aloha reny na de efa nomenanao azy fa za teteny aminao ny Andriamanitsika io malaza amin'ny fizahana toetra io malaza amin'ny fizahana toetra tsy nananjanaka mihitsy Abraham fa men'Andriamanitra zanaka inona moa ny zavatra ny tedaviny Abraham akoatra ny zanaka fa mbola iny ihany koa ny tenen'Andriamanitra hoe tamin'izay fotoana zay atolory ihany zanakao fa tsy nisalasala ray minitra kory Abraham raha lasa nampavamalala zao ny tenin'ny Abraham izy nanome de meko azy anazy io rehefa tiany alaina de omeko de fantatritsika fa tena hitan'Andriamanitra ny tempony Abraham ary teo mbola nitsodrano ndray Andriamanitra ny Abraham fa teto Ezekia raha lasa nampavamalala de lasy reny rehetrarehetra reny zany efa teteny aminao androany raha lasy reny voatery tsy maintsy nanendahana mihitsy andoavana ny volan'ny fahavalo ny zavatra teo amin'ny tempoly zay nikolokoloana Ezekia fa mbola nifikitra tamin'Andriamanitra foana izy ny tena marina zany zavatra nataony Ezekia rehetrarehetra zany Andriamanitra mifikitra namikitra taminy ihany koa Andriamanitra mihitsy no nanome azy nafahany mifikitra taminy misy any amin'ny 520 any efa memafy ny ady de teto nisy an'le tantara anankiray misy lehilahy anankiray atao hoe Rabsake ny raha Sankeriby io andresy lahatra ny olona satria ny olona zany mbola nifikitra ihany koa ny olona tamin'ny Ezekia ny olona koa mbola nanompo any Ezekia mbola netiny na de efa resotra zany aza zany Ezekia de ny olona tsy nanompo any Sankeriba fa ny olona mbola mijanona tamin'ny Ezekia ny vahoaka mbola mijanona tamin'ny Ezekia zany na de tao anatin'izany ady zany azy de mbola toteny alleloia mbola nekeny olona teny fa zao nanefa mpitory teny satria voly koa manana mpitory teny de voly koa manana mpitory teny Andriamanitra manana teny fa de voly koa manana teny de teto raha tsy nabavamalala de nanao ny ratsiny kely fa misy miantso ny olona io manao hoe anaovaka itsika zany teny zany mpanjaka faharoa toko fa de niverina mpanjaka faharoa toko sivy ambin'ny folo andiny valo de niverina Rabsakena ka ny Libonaka nataon'ny mpanjaka ny Asiria fahirana tamin'izany satria efa reny fa efa niatan'ny lakisy ny mpanjaka de teto zany isy an'ity lehilahy ty ny teny nanao hoe ino aviady aminao ino aviady aminao izy
de naniraka olona ndray ho any amin'ny ezeka izy ka nanao hoe izao no lazainareo amin'ny ezeka mpanjakany jory aza mety hofitany andriamanitra ao zay tokinao ianao hoe jerosalema tsy atolotra eo an-tany mpanjakany asiria zany indro ianao efa nandre zay nataon'ireo mpanjakany asiria tamin'ny tany rehetra de nandravany anao ka ianao kosa fa no voavonjy mo navonjy anao fa ny ireo andriamanitry ny firenena noravain'ny razako de ko zana siarana sy raha sefa sy tarana kedena izay tao teny sara aizany mpanjakany amata sy mpanjakany aripady ary mpanjakany tanàna servahima siena ariva eto zany de zao zavatra tenen'le olona nanao hoe mile ferinareo eo anatrehan'ny sankeriba mpanjaka fa move reo fanjakana rehetra nataken'reo reo fanjakana rehetra mitafiandreo move nahavonjy andreo ny andriamanina eto zany de mandresy lahatra ihany koa ny mpanjaka ny sankeriba ny mpanjaka isankeriba miezaka mandresy lahatra ny olona mba anaiky moramora foana anaiky babo moramora foana mba tsy isy ihany koa ny ady fa ho voababo am'izao fotsiny mo nahavonjy azy fa ny andriamanitra reny ozy ny olona ato de mbola miteny ary izy manao hoe misy fotoana ary mbola misy fanontaniana any amin'ny tantara any zany fanontany zany manao hoe mova ny jehovah andriamanitra reo tokoa avonjy anareo amin'ny tanany sankeriba taka ny tehiteny izy hoe tsy misy mahajanona eo an'lohan'ny sankeriba zany tsy misy mahajanona izany na iza mpanjaka eo na iza mpanjaka eo zao raha lasina babo malala fanapa-kevitra tsotra nataony Ezeka ay 1:7 manao hoe de niraisiny Ezeka tamin'ny tanany iraka ny taratasy ka novakiny de niakatra ndaka ao an-tranon'i Jehovah izy ka namelatra iny teo anatrehan'i Jehovah zao zany ny zavatra nitranga tonga ny didim-pitsarana tonga ny taratasy avy any amin'le mpanjaka ny teny nanao hoe mo raisina tanteraka ho babo tanteraka ianareo sy ny sisa misy didiny voaka teto nisy didina voaka teto ho an'ny fanjakana zay netiny Ezeka zao raha lasina babo malala matetika tsika tonga nisy fotoana resaka tamin'ny anabavy nanana olana tokavana taratasy mpanjakana ladalana mihitsy hoe zao ianao de tsy maintsy mandoha an'ity vola be ity amin'ny fanjakana io anabavy nefa tamin'izany mbola tsy nanana asa tsy manam-bola anefanan'izany tonga ny taratasy ny fanjakana ity misy taratasy ity misy vola tsy maintsy alohanao am'izao fotoana zao ity misy taratasy tsy maintsy alohanao ity misy vola tsy maintsy alohanao de tamin'ny taratasy de nangorohoro zany anabavy zany mampatahotra toke zany raha lasana bambalala tsy taratasy n'olotsotra fa taratasy mpanjakana miteny manao hoe fa didy mivoaka ty tsy maintsy alohanao ty vola ty tena natahotra ny anabavy tamin'izay fa za kosa nitondra ambavaka azy tsy natahotra satria zao ny zavatra ao an-tsaiko hoe ny taratasy ny soratan'olombelona fa andriamanitra raha lasana babo malala afaka manovana ny zavatra efa tsy azo ovaina tsony azy lasa nandeha ny fotoana nentinambavaka zany anabavy zany de taka ny nataony Ezeka teto mihitsy tsy miteny izy rehefa mivoaka ny didy tonga ny taratasy hoe tiany taratasy milaza didim-pitsarana milaza ny zavatra ny hoavinareo atao amin'ity taratasy ty tsy namaly izy tsy nangataka ninina tamin'le olo izy tsy miteny izy hoe afoan'ny didy sy ny sisa fa ny zavatra nyteneniny de zao ndraisiny fotsiny taratasy de lasa izy niakatra nakao an-tranon'i Jehovah androany koa miteny aminao androany ianao rehefa mba manana an'ireny misy an'ireny taratasy reny tonga misy teny avy any amin'ny fahavalo tonga eo aminao miteny hoe zao no atao anao sy zao no avinao de aza miteny raisy fotsiny zany lasa nety niakatra tany an-tranon'i Jehovah nety niakatra tany amin'ny tranon'ny fivavahany de zao ny zavatra natao ka namelatra iny teo anatrehan'i Jehovah velariny teo anatrehan'Andriamanitra alleloia velariny teo anatrehan'Andriamanitra impirimpiry moa tsika raha lasana babo malala misy olona manana ady aminao fatao rehefa nisy fotoana nisy olona nanana ady tamiko de zao ny zavatra nataoko raisiko nataoko amin'ny taratasy fotsiny ny anarany tena ohatra zay mihitsy nataon'le tamin'ny taratasy soratany eto daholo ny anaran'le olona de mandoalika am'izay zay mivady tamin'izany fotoana zany de ataony eo taratasy de tonon'le velariny eo anatrehan'i Jehovah mihitsy velariny eo anatrehan'Andriamanitra fotsy Andriamanitra hitanao ty olona ity ianao aza mba miady aman'olona zany misy mitory anao ny fitsarana de hoe ampiakatra ianao ndana mampiakatra ao an-tranon'i Jehovah eto miakatra ao an-tranon'i Jehovah iny fa ny Andriamanitra ivavahantsika ambony indrindra tsara rehetrarehetra eto amin'ity tany ity ary ny Andriamanitsika afaka mamoaka didim-pitsarana tsy azo nizaniza hovaina tsony de nety ny Ezeka niakatra teo le izy de velariny teo anatreha izy rery tsy nila mpanolotsaina izy tsy nila mpahilalana izy
fa netindeh fianarany teo anatrehany jehova ary zao ny zavatra nyteneniny hoe ry jehovah andriamanitry ny israely io izay mipetraka eo amin'ny kerobim ianao dia ianao rery ihany ny andriamanitry ny fanjakana rehetra ambonin'ny tany fa ianao no nanao ny lanitra sy ny tany alleloia atongo lany ny sofinao jehova ka miano airato ny masonao jehova ka mijere ary mandrenesa amin'ny tenin'ny sankeribo izay ny ampitondray iaika ny andriamanitra velona alleloia azo atao zany raha tsy nabava malala azotsika atao zany niaravany sankeribo sady nanoratra no nanaraka teny fa zao miteneniny ezeka andriamanitra sokafo ny masonao ahita sokafo ny sofinao andre fefa niaika anao iny lehilahy iny halleloia manana ianao an'izany toepo zany manomboka androany dana eto miakatra eto amin'andriamanitra miadinao eto eo amin'andriamanitra olona tsy mety mandony volanao io eto anatrehan'andriamanitra olona tsy mitsahatra manenjika anao io eto anatrehan'andriamanitra io olona mampiorooro sy mampitahotra anao io fotsiny isy fotoana zany ko rehefa vao nanomboka nitrany de ohatry ny any am-pianarana moa le misy ohatry ny hoe misy olona le hoe misy dite domine ny hafa fa tena adiny io zanako io mihitsy zay ankizy vavy zay de zanako voalohany isaky ny andeha hianatra de anaovan'le vehivavy anankiray teny mahery de ohatry ny izy ngezabe sady lavabe zanako moa kely de kely de tena mpahoriny mihitsy de isaky ny andeha hianatra satria de dada ifankahita amin'ny anina indray a fa za misy fotoana efa sika hoe andao anatona ny fianaranytsika de tenenina manokana mihitsy hoe ty zazy ty de mampahoriny zanakay fa tsy nety lasa tany am-pianarana fa nentina teo anatrehan'i jehova nentina teo mihitsy io ty vehivavy ty jesosy fangio ty fa tena mampahoriny zanakay nefa raha mba fantatrareo tsisy mpinamana ohatran'izy roa am'izao tsika tsy misy mpinamana ohatran'izy novain'andriamanitra ny fono izazy io de lasa tena miankina amin'io zanako io lasa tena mifankatipy amin'io zanako io ka teto de zao ny zavatra nataony ezeka andriamanitra fotsiny nitondrany ady de niteneny hoe andriamanitra eno io zany teny zany fahavalo zany za te teny aminao androany a fa ny teny rehetra reny ny fahavalonao renao tamin'ny fahavalonao ampiano ian'i jehova reny androany eto anatrehan'andriamanitra reny atao vitan'andriamanitra reny velary eo anatrehany fa ho hitanao ande fa raha ianao nihetsika amin'io tsy mahavita nininina amin'io ianao raha ianao nihetsika amin'io tsy misy nininina ho vitanao io fa andriamanitra manana ho atao amin'io zao ny zavatra nitranga any amin'ny betabe zany le betabe mantsy le fahavalo teto sady ary fitaovana fa zao ny zavatra nitranga voadidina fahavalo am'izay ary a ezeka voadidina fahavalo fafantatra nisan'ny fahavalondrao eto am'zany 5:20 alina 5:20 alina sy ray hetsy 185 000 isana fahavalo fotsiny betsaka zany sakely miaraka amina fedina mahery vaika any amin'ny andininy fa 5:30 misy zany nisan'ireo olo reo a 5:20 alina sy ray hetsy nitobona ny didina fa zao raha lasana vavy malala ny amin'ny tantara faharoa any a misy teny mahafinaritra be ny tenen'ny Ezekia tantara faharoa toko faharoa amby telopolo na tsy vakino ary fa zany amaky azy 7 sy ny 9 zao ny zavatra nytenen'ny Ezekia tantara faharoa toko faharoa amby telopolo 7 sy ny 9 tantara faharoa teto zany rehefa nyteny le iraky ny mpanjaka ny tenynanao hoe nareo a tsy mahavonjy anareo ange ny andriamanitra Ezekia tsy mahavonjy anareo ke zany andriamanitra zany fa maneke fotsiny nareo sy naezaka nampitahotra fantatrareo ve ny hery ny sankeribo fantatrareo ve ny fitaovam-piadina eo am-pelantananay fantatrareo ve nisanay tam'izany fotoana zany de niteny fotsiny Ezekia hoe manginy anareo aza mamaly fa teto am'izay raha lasana vavy malala rehefa nanafika ny joda am'izay ny zanaky ny asirianina de zao ny zavatra nataony Ezekia ary ny tantara faharoa toko faharoa amby telopolo 7 lasa izy 9 de raha mpitendry fe miaramila ifeny olona izy ka nampiangona azy akeo amin'ny teo akalalahana akaiky vavahadiny tanàna de ranao teny famporisiana taminy tanao manao teny famporisiana ilaina ny teny famporisiana alleloia ohatratsika rehefa hiatrikady de omena teny famporisiana zany le tsika eny amin'ny teny hoe mandehana ho ay ianao fa momba anao Jehova
aza kivy zano ah ianao ka sao angely le zavatra ohatreko andana ho a fa tsy manary anao andriamanitra nomena teny fampirisihana zany ny olona teto zao ny tenin'ny Ezeka mahirezaka matanjah aza mampitahotra na mampivadipo anareo mpanjaka ny asiliasiny amolony amaron'ny olona rehetra zay entiny zany hoe le olona 5,9 sy ray hetsy zany 185,000 aza matahotra ny amarononareo zy izy fa ny momba atsika de be lavitra noho ny momba azy alleloia ny andreo zy izy a sandry nofo ny momba azy fa jehovah-andriamanitsika kosa nomba atsika amozy atsika ka hiady ny adytsika alleloia ary de niakina tamin'ny teniny Ezeka mpanjaka ny Joda ny olona teo zany ny olona tena teny tsotra zany fa tena azo antoka fa miaraka amina ositra tena nampahery Ezeka aza matahotra nareo ary zany koa ny tenenako anao androany ianao aza manisany abetsaky ny fahavalo zany tadiditsika tsara tamin'ny andro Gideona ozy Andriamanitra nafiry isan'ireo de ataonao tahaka mifamely olona anankiray reo fa eto ihany koa zany raha tsy nabavy-malala olona 5,9 sy ray hetsy ozy Andriamanitra ozy Ezeka aza matahotra an'ireo nareo aza matahotra fa nen'ireo sandry 5,9 sy ray hetsy fa ny atsika Andriamanitra anankiray alleloia Andriamanitra anankiray nomba atsika am'ireo fa aza matahotra nareo ary de fantatrao ny zavatra nataon'Andriamanitra any iverina amin'ny mpanjaka faharoatra atsika efa voadidina zany raha lasina bavy-malala nandritra ny 3 taona natao fahirany ny tanàna ny Joda tamin'izany fotoana zany hoe 3 taona zany ny endrasana valim-bavaka 3 taona zany ny tarainana tamin'Andriamanitra 3 taona zany namelarana n'le taratasy teo anatrihan'Andriamanitra za te teny aminao androany raha velarinao androany zany taratasy zany tsy voatery rarivo zany de valin'Andriamanitra raha misy manana ady zany ianao amin'ny olona danenga ny olona reto tena faly mihitsy manisy ratsy olona mpivavaka satria ohatrany hoe tsy misy ohatrany hoe mangina ny olona tsika zao raha hoe andray andro mahita mpitolo-tena eny an-dalan'ireny a de tena tonga de misy le rangaka kely zay tsy te alaza fotsiny de miezaka be mihitsy manakorotana n'le lahy mpitolo-teny de te hiady aminazy sisa nefa azo antoka mihitsy fa tsy raha olona tena samy tsy mpivavaka re tsy ho samy mihitsy niady am'le mpitolo-teny ngeza be fa ny asahin'le lalahy io manao an'izany ohatra nahazo anay taloha refa mitolo-teny eny analakely ataon'olona tsinitsininy ianao toloran'le rahalahy lehilahy zay toka aho eo ampitoitolotena de eo izy mba misolo kely fantatro mihitsy fa raha zao za koa raha tamin'za mbola tsy mivavaka mety tsy sananao an'izany satria izy ohatrany kelikely avingeto aloha mba mpiady aman'olona fa sahany olona am'izay manao atsika zany satria fantatry olona fa mivavaka io ny fahavalatsika mahay tenin'Andriamanitra ozy Jesosy raha misy mamely takolako akavana de atoloro koa ny ankavia de fatapatatry ny olona nge zany zavatra ataotsika zany e ozy ny io mpivavaka io tsy de tsy mampanina ny olona misoloky olona mpivavaka zany satria izy ny olona reo mivavaka tsy makany amin'ny fitsarana zany reo tondram-bavaka ny azondreo atao fa za te teny aminao tsy misy olona mampidi-doza ohatra manisy ratsy mpivavaka zany fa ny mpivavaka raha lasana bavy-malala ozy ten'Andriamanitra hoe anareo angina fa za hiady ho anareo ka ny olona mangina tandremo e alohandreo olona mitabataba fa ny olona mangina ka olona mivavaka na de 3 taona azy ataonao fahirana tady fa 3 taona iny mivavaka 3 taona iny mamelatra le taratasy eo anatrihan'i Jehova ka miteny manao hoe Jehova sokafo ny masonao de oky anao hijery sokafo ny sofinao de oky anao hieny ny fiaikanana ataonyity sankeriba ity 3 taona natao fahirana zavatra mahafinaritra mahafantatra hoe 3 taona ianao a 3 taona tantanana anakay atao fahirana tsisy nininina fa ny zanak'Andriamanitra 3 taona zany a zao ny zavatra nataon'Andriamanitra tamin'ny tanàna Ezeka any amin'ny mpanjaka faharoa toko 7 izao no famantarana ho anao kosa ozy izy ihinana ny maniry ho azy avy amin'ny tany vomihitsany anareo ray taona alleloia atao fahirana zany zareo a ny olona ry fahavalo mieritreritra tianareo jenay zay tena andriamanitra mpanjaka faharoa toko 7 faly be mihitsy zany ny sankeriba manao fahirana 3 taona ny reto Ezeka izay mariana fa tsy netiny lefitra teo anoloana zany mpanjaka ny Asia zany tsy takan'le mpanjakan'ny Israely le Osea zany iny efa naka miara-miasa amin'ny Egyptianina iny hiady am'ireo fa Ezeka nitoko tamin'Andriamanitra rery volazan'ny tenin'Andriamanitra fa nitoko tamin'Andriamanitra izy ary nifiditra tamin'Andriamanitra
fa nataony sankeriba fairano telo taona am'izay ozy ny olona hoe fa olona efa tena taolana sisany ao am'izany fotoana zany telo taona atao fairano fa io zao nataon'andriamanitra tamin'ny taona voalohany nihinana ny maniry ho azy misy maniry ho azy ao halleloia aza matahotra ho ahy ianao mifikira fotsiny ho ahy ianao matoky fotsiny ho ahy ianao fa raha mifikitra amin'andriamanitra ianao mety voadidina fahavalo ianao fa azao tsy le fahavalo ny problème anao inona no hoaniko ozy andriamanitra misy maniry ho azy eo halleloia nisy maniry ho azy tamin'ny vomihitsana halleloia tsy nila namboly zany teto ny zanak'Israely natao fairano ko iza moa ny esany tsy afaka mandeha miasaka izy fa fairano e fa andriamanitra tsy nitsahatra namelona azy halleloia satria naninona satria mpanjaka nyreto olona ireto dia olona nifikitra tamin'andriamanitra olona nitoky tamin'andriamanitra zay mitoky amin'andriamanitra fa tsy mitoky amin'ny hazo boboka zany za miteny amin'ny olona foana hoe matokisan'andriamanitra aiza no alehako matokian'andriamanitra e tsy maintsy mahita ho ale ianao e tsy manana ho ale ianao de matokian'andriamanitra mivavaha de matokian'andriamanitra fa tsy maintsy ahita ale ianao tsy maintsy hinana am'le maniry fotsiny ianao heritaona ary ny taona faharoa kosa izy ny taona manarakaraka zany de kolokolony zany hoe mbola misy ndray ohatra hoe sosety zany de laingo sosety ndray zany zao nohaninao halleloia andriamanitra ho atsika lalany zany raha hitahatsika raha lasana vavamalala andriamanitra reto raha andriamanitra nitokinao andriamanitra tsy tapidalaka le za te teny aminao fa raha manoloana ranomasina mena ho any zanak'Israely afaka misokatra ny ranomasina mena afaka misy lalana ny ambany ranomasina mena afaka batain'andriamanitra isaotiny ranomasina mena tsotra zao fa andriamanitra tsy kely lalana izany fa amin'ny olanao anankiray io manana fomba alivo andriamanitra ombananao atao fairano ve anao telo taona ny taona voalohany zay mihitsana zay maniry fotsiny aloha no haninao ny taona faharoa tsy nisy naniry tsony ndray fa nikolokolony ndray le laingolaingony reny ndray ohatry ny voatavo zany tsisy voan'ny voatavo fa raha voatavo sy laingo voatavo ndray nataonao loka halleloia ary ny taona fahatelo de mamafazy anareo ka mitsinjavo zay ozy isy halleloia halleloia telo taona maninjitra fairano fa telo taona nisy hoanina telo taona ny aina tsara telo taona tena hoe tena ao anatiny zany hoe gaga ny olona nge mahita ry Ezeka fa inany ataondretondreto mandritra ny telo taona e fairano veny tsy misy tsy afaka mandroso mihitsy ange izy vao mivoaka izy polisy gendarme sisy tsy afaka miasa tsy afaka manao ninina fa zao telo taona andriamanitra miaraka aminy andriamanitra nge raha lasa mbamara fa miteny amintsika fitiavana mandrakizay de tena tenenao mandrakizay io hoe tena mandrakizay ange io hoe asakasak'izay te hiala meloha fa andriamanitra na metoky fa ity atsika mandrakizay hiaraka amitsika mandrakizay fa nambola telo taona natao fairano nambola 5 taona natao fairano tsy ampiala ny fitiavan'andriamanitra aminao zany tsy maintsy ho velomin'andriamanitra ianao de lasa mandeha fa zao ny zavatra nitranga ko zao no lazan'i Jehova any amin'ny faharoa amby telopolo mpanjakany Asiria tsy ho tafiditra amin'ity tanàna ity izy na de alefa zanatsipika ho ato na hitondra pinga eo anoloany na anandratra tovotany amelezana azy halleloia telo taona zany reo olo reo olo nge mety telo taona te hanafika fa telo taona ihany koa no andriamanitra tsy mitsahatra mamelona ny ry Ezeka sy ny vahoaka halleloia fa andriamanitra koa telo taona manohana an'le fahavalo tsy androso ozy tena andriamanitra tsy telo taona reo tsisy zanatsipika niditra atao amin'ny tanàna io na ray ary nefa olona mirongo fediny manodidina ny tanàna io fa tsy nisy zanatsipika na de ray ary lasa fotsiny tany tsy nisy na afaka mitondra mpinga teo tsy nisy tafiditra teo ny fahavalo mampatsiahy antsika ny Daniela teo anatin'ny lavaky ny liona ianao ka mieritreritra fa tsy te hihinana azy reo liona reo liona noana nge tao tsy liona natory nge tao fa liona tena tena teanaikitra fa tsotra fotsiny andriamanitra maniaro azy tsy azonareo kakeriny io halleloia lasana vavamalala sambatra nge tsika manompo an'andriamanitra io sambatra nge ho atsika misy olona nge lasana vavamalala herinandro ataon'ny fahavalo fairano tonga de tsy tininina tsony any ambany metro fa tsika tsotra zany za andro any te tena aminao mino fa tsika rehetrarehetra reo mety voaingana ianao nanomboka an'andriamanitra efa manomboka mahita ianao ohatra misy miandro fiainanao de manaovy ianao takany Ezeka mifikira amin'andriamanitra halleloia ata amin'ny alina io de zao fa hiaro ity tanàna ty ka hamonjy azy noho ny amin'ny tenako sy Davida mpanompoko
zany hoe na inona na firy ny fahavalo zay nanodidina teo de zy tsotra ihany ny tenin'andriamanitra de tsotra tsy akasika anareo reo zany hoe mampiry antsika zay natokantrano any manodidina anao olana be deaibe manodidina anao problème be deaibe manodidina anao ohatry ny tsisy lalana ivoahanao zany tsony hoy zany hoe tena fahirano zany fiainako zany fahirano ny fiainanao fa jereo kely fotsiny zavatra ataony ny andriamanitra ao fahavalo ary tamin'io alin'io zao zany ny sary mitranga telo taona voadidina fahavalo a ny tanàna ny jody telo taona karangidina voadidina olona manana ny ampy reo nanao fahirano reo de azo antoka fa nanantsakafo reo nanana rano fisotro reo nanana fedina mahery vaiky reo fa nataony fotsiny hoe telo taona de malemy de me malemy de mora ny mahambabo azy fa tamin'io alin'io azo antoka fa iomana am'izay reto olona reto azo antoka reto fahavalo reto fa iomana am'izay hoe rapitso am'izay tsika iaingy fa amantanytsika taranaky zoda malemilemy ny anoanana tsy vanovanik'olona tonga de vonivonona ohatra mamono ako fotsiny fa zao ny zavatra mitranga andriamanitra ho atsy tara zany finaritra ana tamin'ny terinandro ny fijona vavolombelona amin'ny groupe de to mba afaka fa ny mpianatra hiditra ny karama mbola tsy azo dio zay hoe andriamanitra reto mahay mandahatra ny kitana sy ny volana de hainy koa mandahatra ny fiainanao hoe rehefa tsy maintsy ho tonga ny hofatrano a tsy maintsy ho tonga kosa ny karama halleloia tsy maintsy ho tonga ny zavatra ohatr'zao tsy maintsy tonga ary andriamanitra manana fahamantaranandro tsy mety tara atsika ny tara sy lasa loha fa nyfamantaran'andriamanitra pila tsara am'roa izy ny tonga tsy am'roa latsaka dimy izy ny tonga tsy am'roa latsaka fefany fa za koa mitena anao tsy am'roa sy folo izy ho avy fa rehefa am'roa ny fotoana tongavana eo de tonga de teto tamin'ny oalina io izy ny tenin'andriamanitra zany hoe mino mihitsy ampahirapitso am'izay tandritra ny telo taona zany nanao démonstration teo fahavalo nidkodina teo efa nyresadresaka ny fomba anaovana nyreto Ezekia sy ny vahoaka ny joda reto tonga am'izay ny fotoana rapitsotsika rahalahy rapitsotsika zalahy iomana fa nafatsika rapitso ohatr'zao andiny fa telo dimy amby telopolo ary tamin'io alina io de avy le anjely Jehova ka namely ny olona 5:20 alina sy ray hetsy teo atombony azy ihany halleloia ny zanany a tsy velominy a ny zanany a tsy omeny ny maniry fotsiny omeny ny kolokolony a omeny ny zavatra zay azo nohanina velominy ara-dalàna mihitsy tsy nijalany sakafo fa irano fa tsy mijaly halleloia voadidina fa tsy tery halleloia fa rehefa havalo taty ny zanany ary miadana tsy ny zanany naseny namono andreo halleloia ary fomba an'andriamanitra zany za te ampairanao androany fomba an'andriamanitra tompoko rehefa momba ny olona anankiray de i olona io tsy miady fosiny ten'andriamanitra hoe any ady za iady ho anareo ary ny tena matetika inge zany fahavalo mifanaritaka ao baiboly zany e matetika zany hoe mahita fahavalo manoloana azy ny mpanompon'andriamanitra fa rehefa tena tonga ny tokoa tsy izy ny ady inona zavatra antrano naniraka anjery andriamanitra ny anjeliny Jehova tena mely olona dimy le olona rehetrarehetra teo zany anjeliny namely azy halleloia halleloia misy olona matahotra mihitsy mangofotra mandritra amin'ny telo taona isanandro de mijery an'ireo foana fa so ihany de Ezekia fa nampahery olona ny tenina na hoe aza matahotra andreo nareo fa ny andreo sandry ny andreo fa ny atsika andriamanitra manana sandry mihoatra ny sandry rehetrarehetra de lasa lavo ny fo ny olona ozy izy ny tenin'andriamanitra ny fo maraina koa ny olona ka indreo efa maty avokoa zany hoe zao zany reto olo reto zany ny fo namantana inona namantana fatana fahavalo tsy niady tonga le maraina anankiray ary za de miteny aminao fa tsy maintsy ho avy io maraina anankiray io tsy maintsy ho avy io maraina anankiray io voadidiny ianao mandritra ny telo taona manantena hafanina tsy maintsy hisy andro anankiray ifoazako de ahitako ny fahavaloko miapatrapatra sisy zany ny lovan'ny mpanompon'ny Jehova raha lasina bavamalala zany ny lovan'ny Ezekia izay nifikitra tamin'andriamanitra za koa androany teteny aminao fa misy vidiny fifikirana amin'andriamanitra misy valisoa ho an'ny fifikirana amin'andriamanitra fa mifikirana amin'andriamanitra tsy te hiady tsony ve ianao tsy tianao hoe zany ifanaritaka amin'ny fahavalonao zany fa tianao hoe zany hoe mba fotonga ny fotoana anankiray de ifo ianao a halleloia efa olana milamina nge za te hitenin'ny olona foana misy olona misy fotoana lefa fitombavako ohatr'zao de tsy afaka fa zako mbola de misy problème regleko fa za mba anisan'ny zavatra mba niraisiko ty zavatra anankiray ty misy fotoana tanaty problème be
nadinoky le problème aloha ny mandeha mivavaka zao mba fa mangin'andriamanitra tamin'izany zako nge hiady ho anao tsika io zany mideran'andriamanitra tsy lany fotoana fa tsika io mideran'andriamanitra manetsika an'andriamanitra ndefa ny anjeliny anaparitaka ny fahavalo amoty ny fahavalo ianao zao mivoaka avy eto amin'ity fotoam-bavaka ity amantana fahavalo efa maty ianao tsy ianao ny namono azy fa ny anjelin'ny Jehova namono azy tsy mitombo fotsiny manodidina anao ny anjelin'ny Jehova fa mandripandripaka ihany koa zay manodidina anao alleluia alleluia ianao mitombo manodidina ny Jehova ny anjelin'ny Jehova mitombo manodidina zay matahotra azy fa ny anjelin'ny Jehova koa mandripandripaka ny fahavalo manodidina n'izay janona nytindry zay alleluia de maheresy ianao fa mino fa raha tena nifantoka ianao androany raha tena nifantoka ianao hoe tena tafaray tamin'andriamanitra fotsiny androany ary raha mbola tary ianao am'izao fotoana zao verena mijery vidéo rehefa avy eo adino mihitsy ny problème rehetrarehetra adino mihitsy ireo mpanao fahiranao reo fa verena miditra mifanatrehan'andriamanitra ianao fa zany Ezeka azo antoka fa nandritra n'izany telo taona zany tsy niva ny fanomponan'andriamanitra ka fomen'andriamanitra anao ve raha lasana babalala no hoanina tsy ekena ndre mieritreritra n'izany tsika ina no aniko ina no sitroko fa izy ten'andriamanitra hoe jentilisa no mikatsaka an'izany fa ina ny antony avelomanao itenan'andriamanitra ny ady misy fa miteran'andriamanitra no fa andriamanitra tsy amelanao rery zany maranako ny toriteny de zao nefa raha ny Ezeka misy fotoana Ezeka io narary ho an'ny olona mifikitra amin'andriamanitra ny lasana babalala mbola misy zavatra mihoatra azon'andriamanitra tao aminazy halleluia noho ny olona tsotra any amin'ny mpanjaka faharoa maranako azy toko faharoapolo de le teny soramanitra hoe narariany Ezeka halleluia andiny voalohany ary tamin'izany andro zany de narary seka maty Ezeka narary naninona tsy narary kibo tsy narary andoha fa narary seka maty ary efa tonga mihitsy mpanompon'andriamanitra Isaia ampaminany tamin'izany fotoana zany de miteny nanao hoe zao ny lazainy Jehova afary ny ankonanao fa ho faty ianao fa tsy ho velona telo zany de tonga ara-dalàna mihitsy tenin'andriamanitra ary mpanompon'andriamanitra teny fa tsy hoe feo an'le rabi-saky etsony tsy hoe le olona tariny teny zavatra tsy hoe fa tena mpanompon'andriamanitra ny teny hoe afary ny ankonanao fa andeha ianao androany na raha io aretinao io afaty anao fa zao raha lasana bavamalala tsisy azo ilana tsony zany zavatra mariny zany fa zao zavatra nitranga andiny faharoa de nitodika anakany amin'ny rindrina izy ka nivavaka tamin'i Jehova hoe Jehova engany hotsarovanao nandehanako teo anatrehanao tamin'ny fahamarinana sy tamin'ny foko rehetra ary nanaovako izay tsara teo masonao de nitomany mafy de mafy izy raha lasana bavamalala androany teteny aminao hoe tombavaka zany tombavaka ny olona mbola manam-pinoana de voafaty azy de voafaty izy narary mafy fa ny olona mifikitra amin'andriamanitra ny lasana bavamalala tena mifikitra amin'andriamanitra amin'ny finoana hatramin'ny fara fofinainy mbola afaka miteny foana etonge tsy izy tsy tangalanina mpiandry izy ohatrany ivavaka ho azy tena marina azy tsy nitodika tany amin'ny olona tsony izy fihinana atao nitodika tany amin'ny rindrina izy avy miteny Isaia ho faty ianao eny ary zay efa velominareo fa zao manan-javatra ho atao inona nataony nitodika tany amin'ny rindrina izy inona moa ny hevitra zany tsy nitodika tany amin'ny olona izy tsy niteny tamin'ny olona mba eto mbavaka reto mba eto mbavaka mba hitanareo ihany zavatra nysove zady ho faty sady eto mbavaka nekeny zay nitenen'ny olona fa mbola taka an'le tamin'ny andro voalohany any no velariny teo amin'ny Jehova le taratasy avy any amin'ny sankerivo fa ty efa teny avy amin'ny Jehova mihitsy fa mivelariny tamin'ny Jehova indray ny foniny teny nanao hoe Andriamanitra tsarovy ahako alleluia Andriamanitra afaka tsiaro anao afaka miteny mihitsy ianao androany mety afaka teny farany io fiainanao io na ara-nofo direkta be zany na hoe tena ohatry nitanao mihitsy ohatry ny tsy tafavoaka ty fiainako ty nefa ianao ngena nompan'Andriamanitra fa fantaniana mipetraka aminao androany afaka niteny an'izany amin'natrehan'Andriamanitra venao fa za miteny zany hoe tsarovy Andriamanitra mba olona afaka misy ho tsarovana ny nataony iny afaka tsarovana aminao androany afaka iteny venao am'izao fotoana zao raha misy olona marary mafy any ary ho amin'ny fotoantsika nolonan'izany hoe fahafatesany zany ho amin'ny fotoana anatrehantsika zany hoe ity afa mitady ho faty fa za ty teny aminao raha lasina bavamalala fa ao amin'ny baiboly misy ary efa tena taola maina efa maty mihitsy maina de maina mbola natsangan'Andriamanitra ndray ary fantatra Ezeka fa mbola azo ny angatahana amin'Andriamanitra zany ozy tena Andriamanitra angatao zay irin'ny fonareo na inona fa fantatra Ezeka fa afaka mangataka an'izany izy ny olona mifikitra amin'Andriamanitra sy olona mitoky amin'Andriamanitra ny afaka angataka an'izany de niteny izy Andriamanitra tsarovy zay nalehako
tsaroviny nandehana teo anatrihanao mafantatra ny valiny zao ny tenin'andriamanitra ny amdininy fahadimy efa noenoko ny fitarenanao ary hitako ny ranomasinao halleloia halleloia ary fantatr'andriamanitra fa tsy rahamasina koa tsy rahamaso hoe rahamasina fetsarambelatsy fa rahamaso tena tany anatin'ny lalina tany hitako sy ny tenin'andriamanitra ny ranomasinao indro asitrananao a ka raha afaka pitsy de hiakatra ohatran'ny Jehova ianao halleloia ianao lefa saika maty iny mbola men'andriamanitra droit ianao hiakatra ohatran'ny Jehova maty teny aminao manao iny tsy ny olona rehetra ny ohatra zany tsy ny olona rehetra ny afaka ohatra zany tsy ny olona rehetra ny afaka mbola anana famindrapo ohatra zany hoe mandehana azy satria andriamanitra mihitsy tsy mbola tia hita azy koa hiakatra ohatraniny halleloia fomba ny ty lehilahy ty miakatra ohatran'ny Jehova zany le te olona mifikitra amin'andriamanitra zany le te olona mitoky amin'andriamanitra na vita sa na inona zavatra ny lalovany tsy niala tamin'andriamanitra ny fony nifikitra tamin'andriamanitra de zao zavatra nitranga ary apiko 5-20 taona ny andronao sady amonjy anao sy ity tanàny ty amin'ny tanany mpanjakany Asiria ary aro ity tanàny ity noho ny amin'ny terako sy Davida mpanompo izy sitrana ny fanjakana rehetra anovonjen'andriamanitra zany raha rasana babo malala tsy ny olona rehetra ny afaka tongavany zany fa zay olona mifikitra amin'andriamanitra zay olona mitoky amin'andriamanitra zay olona tena miteny manao hoe andriamanitra na ahoana na ahoana ozy izy joba rehefa mitenen'ny vatiny izy hiala aminy hoe miala amin'ny io andriamanitra io zao mbola tenin'ny joba na amono azy izy halleloia ozy izy sadraka sy mesaka azy Abednego o ry mpanjako ny Jehova andriamanitra amonjy any amin'ny tananao sy amin'ny laforme rehetrafo fa na tsy amonjy anay azy izy zay tsy ekohaka aminao tsy olona tsotra miteny an'izany fa olona mifikitra amin'andriamanitra tsy olona tsotra miteny an'izany fa olona mitoky amin'andriamanitra jereo ny efa raha ny olona mitoky tamin'andriamanitra fanontaniana ny apetrako aminao maranako azy androany mino an'andriamanitra ve ianao sa mifikitra amin'andriamanitra fa androany mila ampiakarinao indray midingana fanompona anao mila ampiakarinao indray midingana fanompona ao an'andriamanitra mila miakatra amina dingana ambonimbony kokoa ianao mety nino an'andriamanitra fotsiny ianao hatramin'izay mety nivavaka fotsiny ianao hatramin'izay fa androany mila mifikitra amin'andriamanitra ianao mila mifikitra tamiteraka amin'andriamanitra ianao de ho tonga aminao izany zavatra tonga rehetra tamin'ny mpanompon'andriamanitra izany voninahitra teo an'andriamanitra rery ihany matika fa voarainao indray zany teny zany androantsika hiara hifikitra amin'andriamanitra androantsika tena hiteny mihitsy anatin'ny tirity hoe tompo hifikitra aminao zay androantsika tena hiteny mihitsy hoe Jesosy tena voniny zay amin'ity androany ity mety aminao ve raha mifikitra amin'andriamanitra ianao manomboka androany mety aminao ve raha androany nanomboka androany ianao alina toe-po manompo an'andriamanitra amina fifikirana fa na inona raha lasana babo malala na fisandrantany eo anoloanao na fahirano eo anoloanao de za teteny aminao misy tombotsoan'ny olona zay mifikitra amin'andriamanitra miakina aminao zany vonina venao ataontsika tirity ho voninahitra andriamanitra ataontsika zany izy zany afahantsika manompo Out in mode. Bluetooth mode. ataontsika tirity etsika amezam-boninahitra an'andriamanitra amaranantsika ny fotoana androany de matoky fa samy nandray hery daholo ndraytsika Bluetooth connected. de matoky fa ny herin'andriamanitra ane hitantanantsika tsirairay avy indray ny herin'andriamanitra ane hitahiry atsika de atonga atsika andeha lavitra mifikitra aminy tsy emotra amin'ny finoana tsy emotra amin'ny fialana aminazy fa hifikitra sy ity azy sy atoky azy foana nde ataontsika pitsakana zany iry zany am'izao fotoana mandrapahafaty atsika rehetra le tokantrano hiarahira am'izao fotoana zao hoe tompo mandrapahafatoka na mandra-panomezanao andray tomponandro de ny fitiavako anao andriamanitra fitiavana mandrak'izay ihany koa hifikitra aminao zay Jesosy hifikitra aminao ny fonay hifikitra aminao ny sainay hifikitra aminao ny tananay hifikitra aminao ny fanahinay alleluia Kizay misy anao tompo tsika rehetra le tokantrano hiarahira am'izao fotoana zao alleluia sahim teny mihitsy anao hoe mandrapahafaty azy neny Ezekiel lasana babalala mandrapahafaty azy oneny Davida mandrapahafaty azy alleluia ora lasana babalala volaza ny ten'andriamanitra fa maty ampiadana ny Ezekiel zay mavolany aina 5-20 taona de ny aina ampiadana ny aina
Halleluja amin'ny fiadanana. Halleluja. Ny fiainanao io koa dia ataony fahavalofahirano azy. Afaka mbola hifarana amin'ny fiadanana volanana tombolano mahafinaritra ianao. Andriamanitra nipandripaka ny fahavalonao dia amin'ny anao fiadanana fitsarana fa mifikira aminazy fotsiny ianao. Fixa amin'Andriamanitra ihany miavaka mihirana zany irao amin'ny fono rehetra. Misy ngeza be raisitsika anatin'izany fidirana lalina amin'ny fivavahana zany. Zavatra ngeza be ny raisitsika anatin'ny fifikiratsika amin'Andriamanitra zany. Mandra-pahafatsy ny fifikirako aminao mandra-pahafatsy ny finoko anao mandra-pahafatsy. Oh Jesosy ny fiankinako aminao mandra-pahafatsy. Ny fiderako anao Jesosy. Ny fiderako anao Jesosy hatrany an-danitra. Izay misy anao Tompo eo aniko ahy. Satroko foana Jesosy eo akaikinao. Satroko foana eo aninanao. Satroko foana eo akaikinao. Amen. Satroko foana iaraka aminao. Anilanao Jesosy no mahatsara. Fatiko loatra ny tantananao. Fatiko loatra ny oezanakao. Lay sandrinao mahery no miava. Satriko foana leo akaikinao. Satriko foana iaraka aminao. Anilanao eo mahatsaratsika eo akaikin'Andriamanitra ny antongatsika ho tafita amin'izao lalana amin'izao. Fatiko loatra ny tantananao. Fatiko loatra ny oezanakao. Esaminao mahery no miava. Esaminao mahery no miava. Esaminao mahery no ivavatsika marana ny fotoana amin'izao fotoan'izao Jesosy. Misaotra anao zay tamin'ny fiandroany ity. Misaotra anao zay Tompo raha afaka ny haino indray zany teninao zany. Misaotra anao zay raha afaka nanatrika izao fotoana afaka izao. Misaotra Tompo satria renay mihitsy fa nanome hery anay indray ianao androany. Jesosy zay tsy iray avy reto ange Jesosy malaky. Zay tsy iray avy reto ange Jesosy mba manam-paniriany zay zany hifikitra aminao zany. Manam-paniriany zay Jesosy hifikitra aminao. Hazavelanao zay mivavabavaka fotsiny. Hazavelanao zay mivavaka rehefa mora miendaka aminao. Fa androany ampianaro hifikitra aminao indray zay androany. Ampianaro ahy hifikitra aminao. Ampianaro ahy hitoky aminao. Ampianaro tena ahy hiara-dalana aminao. Ka na inona zavatra lalovanay Andriamanitra. Na inona fahirano ataon'ny fahavalo anay. Na herintaona na roa taona na telo taona na firy taona Andriamanitra. Ataovy aty anatinay foana zany toe-po mifikitra aminao zany. Tsy misy avonjy raha efa tsy ianao Andriamanitra.
reseo lahatra ny olona rehetra ny tokantranony amin'izao fotoana zao fa tsy misy andriamanitra mahavonjy afa-tsy anao andriamanitro amin'izao ora sy fotoana zao misy olona amin'izao fotoana zao ataon'ny fahavalo fahirano ataon'ny devoly fahirano fiainany fa androany zay Jesosy mangataka aminao fa ianao kosa sandringana ny fahavalo zay manodidina reto mpanomponao reto androany tsy maintsy ho avy ilay maraina anankiray nivoazan'ny Ezekia andriamanitra ka nahitany fahavalo ny apatrapatra nefa tsy namonina dia ray tamin'ireny azy izy satria notanterahanao andriamanitra fa tsy an'izy ireo niato fahanao notanterahanao andriamanitra fa raha mahay manginy izay dia ianao hiato anay androany mba velarinay ihany koa ny taratasy avy any amin'ny sankeriba fahavalonay entinay eo atotongotra ao amin'izao fotoana izao andriamanitra ary velarinay eto anatrehanao ary entinay eto anatrehanao ny adinay rehetrarehetra fa ianao hitsaran'izany misaotra tompo fa na inona zavatra natrehany Ezekia na inona zavatra nandalovany andriamanitra dia tsy nanara azy teo aminao zany ary natonga azy niavaka tamin'ny mpanjaka tany Etsopa andriamanitro mba ataovy miavaka tahaka izany ihany koa zay na iza niza toerana mandray an'izao fandaran'izao andriamanitro niza miara mivavaka aminay andriamanitro dia ataovy manana zany toe-po mifikitra aminao manana zany toe-po miankina aminao ka tonga anay ho tonga soa andriamanitra any amin'ny tanjona irinao azavelanao zay memitra azavelanao zay na dia mijanona fotsiny azy fa ataovy mandroso foana zay atseho amin'ny tananao mahery zay androso foana andriamanitra alleloia misaotra Jesosy misaotra Jesosy misaotra fa fantatray andriamanitro fa tsy anarana ianao vinanao vinana fantatray andriamanitro fa tsy anaranay ianao vinanao vinanao omba sy tantananay fa ataovy mahay mifikitra aminao ny folay nomeo fo nomeo tanana mahay mifikitra aminao zay ninona zavatra mitranga amin'ny fiainanay andriamanitra na fitahina na fitsapana na fizaham-toetra na ady dia ataovy mahatonga anay hifikitra aminao rehetra ianao ilay andriamanitra mavonjy amin'ny olana rehetra ianao ilay andriamanitra mavonjy amin'ny karazana fahavalo rehetra ianao ilay andriamanitra mahay mampandresanay anatin'ny ady rehetra zay lalovanay ianao ilay andriamanitra afaka mampijoro anay na ao anatin'ny fitahiny zay na ao anatin'ny tsy fisiny zay Jesosy io ampianaro zay hifikitra aminao fa ny afaka afahanay tongany amin'ny tanjony irina dia tsisy afa-tsy mififikira ny fanomponanao mba mifatokinanao andriamanitro misotry anatin'ny fivavahana votsy tavanandro ny olona fa atao manana fomba fivavahana aminao mifikitra aminao mandrakizay ataovy latsaka lalina ty anatinay zany fanomponanao zany fa tsy zavatra eo ivelany misaotra Jesosy satria fantatro fa ianao ny anampy anay amin'izany fantatro Jesosy eo fa tsy afaka nifikitra fotsiny tamin'izao Ezekia raha tsy teo ny fanahinao masina nomba azy teo ny fanahinao masina namangy azy teo ny fanahinao masina nanampy azy ka dia matoky an Jesosy fa manomboka amin'ity androany ity indray dia anampy ny olona rehetra hifikitra aminao indray zany teninao zany anampy ny olona rehetra hifikitra sisy rangotra aminao andriamanitro ary atonganao ihany koa hitahiranay tsaray avy eo mba hanelatrao eo amin'ny fanatrianao misaotra Jesosy misaotra ny amin'izao fandarana izao anampy anay ianao amin'izao fandarana izao anampy anay ianao hatonga anay andriamanitro andeha tsy ho reraka hamafisanandro ihany koa ny fanjakanao sy ny teninao andriamanitro voninahitra deo anao mandrakizay marakizay metenao mandry isampatan'olo isatokantrano androany dia atodika ny fon'ny olona aminao atonga ny fon'ny olona hifikitra aminao alleluia misaotra Jesosy pirety miavo ny fanahinao masina miredaredany anatin'ny fona ihany miredaredany aty anatinay aty miavo ny fanahinao masina le solika andriamanitro atonga anay andeha foana solany solika izany fa izao tenin'andriamanitra izao fotombavaka izao fandarana izao dia ampitombo ny solika aty anatinay aty mety mbola lavitra ny lalanay andriamanitro fa omeo hery zay ahafahanay mandeha lavitra fa nefa koa tsy fantatrena mety fifarany izao lalanay izao mety efa ho avy le mpizarany sarom-poninahitra Jesosy eo meo anay ny toe-po ahafahanay mifikitra fa hotazominay an-tanandro tokoa Jesosy hotazominay an-tanandro zany atonganay tsy hemitra atonganay androso atonganay ho tonga
am'izao fotoana zao a amarantsika ny fotoana androany a fa velitsika zany zany hoe tazony atanandroa lavitra ny lalantsika raha lasana vavimadana angatao andriamanitra am'izao fotoana zao a anampy anao be lehibe misy sary-ponatra miandry atsika fa sary-ponatra niandry any Ezeka dia miandry atsika ihany koa androany fa mila manana toe-po fikitra tahaka any Ezeka tsika dia hitanao ny voninahitr'andriamanitra alleloia ataontsika zany izy zany ho voninahitr'andriamanitra Landavitsara heva vongandanitra alleloia misy fitsapana be tsy maintsy aretana tsy maintsy aretanao zany fa mifikiry ianao oloten tsy mora fa miambeny ianao miambena mifikira marentatra amin'ny farany mitondra ny anarany Landavitsara heva vongandanitra misy fitsapana be tsy maintsy aretana manao nanolo tena tsy mora fanyambe marentatra amin'ny farany daholotsika marentatra amin'ny farany mitondra ny anarany tsika rehetra iarahira dia aza memotra aza miferidalana ianao merinarana azomenao any afizay anjarana misy sary-voninahitra miandry anao amin'ny azakazaka ataonao tasony atanandroa ny anjara lovanao Lovana matsisy akane ny satrokony nahitra azavelanao isiaka ny sary-voninahitra ao fikiry fa fanomenanao io nalasana vavimalaky tsisy antony tsy tokony hatongavanao any an-danitra tsisy antony tsy tokony hatongavanao any amin'ny fiainana mandrakizay fa miankina aminao ivolona ifikitra venao raha fanenjena tsy ianao rery mandalo an'izany tsy fisina tsy ianao rery mandalo an'izany namanao aty namanao rehetrarehetra sy mifikitra amin'andriamanitra afaka mandalo an'izany afaka tonga eo amin'ny sankery afaka tonga amin'ny Ezeka amin'ny fahirana afaka tonga eo aminao ihany fa aza matahotra ianao fa misy mivavaka ao anao fa mifikira fotsiny anao dia maretatra amin'ny farany halleluia Tanao ilerane sakaiza no mezakeza misy fanenjehana mafy loha zay atianao iange any Pakistan any misy toerana miatra manaina ny fivavahana ianao mbola mety tsy fisina fa mifikiry ianao maretatra amin'ny farany ianao fa tokony ahatra hatramin'ny farany ianao matiantika ianao raha miverina any antenatena efa niaritra an'izay any ianao aza mihevitra tsony ianao aza miveridalana tohizo ny lalanao azomenao any afizay anjaranao tazomy atanandro ny anjara lovanao fa ho anao io anjara lovana matsisy akane ny satrokony nahitra alleluia aza mihevitra andralasana bavoko zany tokony hotongy ianao aza miveridalana fa tsy anjarantsika zany mahazo omena ny afy fefa natolotra andriamanitra ho anao fiainana mandrakizay ho anao io efa any plasinao fa namotra fitoerana ho anao Jesosy aza veranao miala aminao zany anjaranovanao zany alleluia Jesosy tamin'ity androany ity makasitraka anao zay tompo tamin'izao fotoam-bavaka izao makasitraka anao zay Jesosy tamin'ity fotoana androany ity izay mifarana androany satrinay itoy Jesosy satria manony miaraka aminao satrinay itoy fa manapetra ny fotoana fa naiza naiza mandray an'izao fandarana izao mbola itoy ivavaka ny olona ny atokantrano any anina fiainam-bavaka ny olona amin'ity alina ity ivavaka ny olona rapitso maraina ivavaka ny olona rapitso atoandro ivavaka ny olona amin'ny andro rehetra iaina ny Andriamanitra ampaherezony tsirairay afa tsy maintsy ho avy ilay maraina vaovao anankiray ahitany fahavalony miapatrapatra Jesosy io mety tokony tsirairay avy fa tsy mahafaty antoka ny mivavaka mety tokony tsirairay avy fa tsy maintsy ho avy ianao zay andrasana ka ataovy matoky ianao zay ninona fahirano mahazo ny olona amin'izao fotoana amin'izao andro farany izao Jesosy
ianao amelona anay ianao amelona anay ianao fa ny fivavahana mahavelona ny fiankinana amin'Andriamanitra tsy mahafaty fa mahavelona ny fifikinana amin'Andriamanitra mahalasa lavitra misaotra Jesosy dia tahiny tsirairay avy amin'izao fotoana izao hitany tsirairay avy ny tontolo herinandro indray ianao amboatra ny lalana indray ianao dia ombanay indray ianao dia misaotra Jesosy voninahitra teo anao rery mandrakizay misaotra naharitra ny hatramin'ny farany raha alina mifolo alina ny fotoanantsika ao vavaka fiambenana raha mbola tsy miditra ato anatin'ny groupe ianao raha mbola tsy tonga Jesosy dia hiaraka eto indray tsika amin'ny herin'ny androany tahaka izao mino fa ny amin'ny toeran-kafa amin'izay indray ny raha antsika ohatrany aty androany ity mety hovan'Andriamanitra toerana hafa indray ny toerana nipotsika an'Andriamanitra fa atsika manompo bebe kokoa indray fa izay hitondran'Andriamanitra atsika dia ho ekentsika izany voninahitra ten'Andriamanitra dia manoloka mamy dia tahiny Jesosy daholo